Ndry mety hoe mandalo ady mafy lesy elah. Nefa tadidio fa ny lalan'ny mpandresy tsy maintsy misy ady sarotra. Atsangano ny fanantenana dia manàna lesy finoana. Aza manaiky verezin'ny fanatontoloana fa ho avy ny andro ireo manodidina ny porofon'ny fahombiazana. Dia hiaraka hanandratra very tsika dia hiteny hoe Lehibe loatra ny fahasoavana. Ka handroso ny fotoana. Dia handeha eny koa ny andro. Fa tsy maintsy hiposaka ilay masoandro. Ny ranomaso toa lasa fifaliana. Ilay fahakiviana toa lasa fihobiana. Hiaritehaka ny olona e. Be dia be zareo ny variana. Toa mahita fiovana. Ka hitsiriritra ilay fahazavana. Lasa le aizina e.